manaraka izany fiviany asehan'ny fahasalamana. Io zany dia asa communautaire ny asa sitrapo aty anivon'ny fiara. Tsy nisy aloha nitetika asa sy ny ase zany satria ireo no miara-miasa mifampita dia mety tsy zarizary aloha ny tolotra fahasalamana zany dia tsy nahazo tolotra fahasalamana ny taty. Nanjary ny tsy fanjary-sakafo voalohany indrindra, ny aretina maro isan-karazany nahazo ny mponina tato angamba, ny aretin'ny fedra. Ny atao zany moa zany misy emploi du temps efa amboarina zany anatin'ny iray volana dia misy activité efatra dia manentana ny fiarahamonina dia mandanja isam-bolana mandray fahalavana isaky ny 2 volana. Hitako hoe tena presque tamin'ny nahatongavany tetika asa sotra zany dia tena tsy isy hoe zaza tsy manao vaksiny intsony zany aty izao. Tsy dia nisy valana aretina nandalo intsony zany tato anatin'ny fokontsaninay. Tena hitako hoe nisy fahatsarany tondra fiovana tamin'ny fiarahamonina misy zany tetika asa sotra satria tamin'ity zany tena niasana imaky na iase.